Talata fahefatry ny volana jona 2019. Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Ny sary avy hatrany no atolotra ho anao. Somary feno rahona ihany aloha Madagasikara amin'izao fotoana izao, indrindra aty amin'ny faritra atsimon'Nosy aty. Ny ity rivotra avy ato atsimo atsinanana ity no mahatonga an'ireto rahona takovana maromaro, indrindra amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Marina zany fa somary mafimafy ny rivotra hatreto amin'ny tapany avaratra eto, indrindra amin'ny faritra avo aty amin'ny faritry ny afovoan-tany aty. Ny mpanjono rehetra amin'ity morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ity ihany koa dia iangaviana hitandrina hatrany fa somary hiakatra kely izay ny onjan-drano amin'iny faritra iny. Raha ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alarobia faha-5 volana jona no atolotra ho anao, dia manorana tanteraka ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, hatrany Antalaka hatrany Taolagnaro any. Hisy ny erika indraindray aty amin'ny ilany atsinanan'ny atitany aty. Somary mandraondraona hatrany amin'ny faritra ny Itasy, Bongolava, ny ilany andrefan'ny atitany Amoron'i-Mania, ato Matsiatra, Ihorombe, any amin'ny ilany atsinanan'ny faritra atsimo andrefana aty Androy, aty Anosy iray rehetrarehetra aty dia mandrahona ny andro, ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro indray kosa dia somary nidina kely nianatsimo aloha le orana, zany hoe tapany atsimon'ny faritra atsinanana iny hatrany Mahanoro zany ny mianatsimo amin'izay, dia iny Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro ihany. Mbola mihitatra ny herik'andro aty amin'io ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania ato Matsiatra Ihorombe iny, somary mandraondraona ny andro ny aty Analamanga aty Itasy Vakinakaratra, ny ilany andrefan'izay, ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania ato Matsiatra Ihorombe iny, mipaka hatrany tapany avaratra Anosy, Androy rehetrarehetra iny mandrahona ny andro. Aty amin'ny faritra ny Antalaha sy Sainte Marie aty izany dia hisy ny orana amin'ny alina io vao mety hitranga, ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny mari-panantsika tsy dia misy fiovana amin'izao andro ririnina izao, 10 ny any Antsirabe any, 12 eto Antananarivo, 13 degré celsius ny any Fianarantsoa any. Raha ny mahakasika ny morontsiraka dia 18 hatramin'ny 23 degré celsius. Raha ny mafana indrindra aty amin'ny faritra Maevatanàna Antsohihy aty izany no misy ny mafana indrindra, 33 degré celsius. Ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, 19 degré celsius ny any atsimo any ary 21 ny aty amin'ny faritra an'Antananarivo aty. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, Mazava be ny andro ny any Johannesburg, Milan any, masoandro be izany, manorina ny any Paris any, Nairobi ary iarahan-kotroka izany any Bangkok any. Ho an'ireo nosy manodidina antsika indray kosa, manorina ny any Comores, manorana tandrifindraona ny any Maurice sy Seychelles, Mazava be koa ny andro, masoandro be izany ny any La Réunion any. Dia izay indray ny fotoana niarahako taminao. Veloma tompoko. Veloma.